Fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta. Biopasta manolotra ho anao. Atolotry ny Malay Misaraka Group ho anareo izao indray ary tantara indray mihaino mitondra ny lohateny hoe Voay. Tantara nosoratan'i Tojo Nirina William na Njakani. Novelomin'i Salohy, Tovo, niaraka tamin'i Lova, Ianasoa ary Tsiry. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Mitonatonana indray aho ity. Efa ho antsasak'adiny ve rangahy? Aiza foana ary ireo koa e? Ah, Malala. Rocco? Fa maninona eto ndry? Dia zao ve lesy ialahy vao tonga e? An? Le bandy voay iny ve izany resahan-dry izany e? Lery aza efa lasa any ko. Amin'izay mbola mihamihany ihany. Kay! Tena niendaka mihitsy ny hoditro le aza. Aleo hiendaka any e! Shh! Dia manjary tsy voay intsony ne za e! Fa mbola tsy ampy ve le teo e! Ok izay rangah fa maharary nge akia izany e! Tena ok izay marina e! Ka elah tsina mahasosotra ko. Kay! Ao fa tsy ho atao tsony ki fa ndry koa zany e! Sao ndry dia hivadika hanaikitra eo aza. Jeré! Ok izay hoa ok izay! Fa hono hoa? Ho aiza aloha tsika e? Zao ve letsy tsika raha mandeha kely dia tsy efa ho hariva ny andro a! Shh! Dia tsy handeha lavitra zany. Ka elah ihany zao no nahatonga an'izao. Shh! Ka ndao ary e! Ndao! Oay zany oay e! Huh! Betsaka nouveauté nama aty zany a! Tena raha zoherina anefa ity tena tsisy hikifohana mihitsy. Rocco, Fa inona foana ary raha mahavariana an'lah any aoriana any e? Rocco a! Aa tsara ho ahy e! N'inona no tsara? Sa le sipa ngeza be narahan'lah maso iny? Ie, aa ka! Tsara be hoa le koba katsaka e! Koba katsaka? Sao dia mba tsy zany e? Tena zany mihitsy ka! Ndry koa zany! Ka hitan-dry, nihinana koba katsaka mantsy za sy neny omaly dia tena tsara be mihitsy ilay izy. F'elah kosa zany hatramin'ny vinany ity koba katsaka ka. Ka zay indrindra ange hoa e! Rehefa zavatra mbola tsy nohanina mihitsy dia matsiro be foana. Any e! Zay. Ary andao amin'izay andeha hiditra resto ka. Lany andro ety am-pandehanana fotsiny tsika sy ndry. Elah ihany oko. Humm, alao ato tsika miditra. Ie. Ka ahoana? Inona no atao an-dry amin'ireto? Sa koba katsaka? Maty koa elah a! Ie, mazotoa ary ndry a! Mazotoa. Misaotra, elah koa. Fa Rocco ô! Fa misy inona indray ry piso? Mba rahoviana ihany hoa zany entinao any aminareo e? Zay indray ndry! Inona anefa no maha maika an-dry amin'izany e? Ka tsika kosa anie lasa efa ela ihany no niaraka e! Nefa hatramin'izao tsisy resaka rarana mba hoe fisehoana aza. Ka tsy maha maika ange izany e! Sady tsika angaha zao maninona? Ataoko tsika miaraka, mifankatia sy ny sisa? Ka na zany aza ko, fiainana anie lesy mitohy e! Ho antitra eto ihany. Tsisy an'izany ki fa calme ndry a! Tsika aza ki no tena tanora ko! Aleo aloha manara-po tsara aloha fa tsy indrongy ny tanora e! Humm. Ary hono hoa, sao dia tsy tia ahy kosa ary ndry ty? Roa koa. Ngamba aborako eto ny ato am-poko ato ho hitan'lah vao hino elah ô! Aa! Ok izao ihany aloha ka! Sao dia hanahirana ahy ny hijery an-dry mandeha rà be eo ko! Sady raha ohatra ka hoe aborako eto anie io dia maty eo ndry e! Hein! Ho sahirana aho hitady ho tenana kely eto indray a! Elah ty hoa be any ihany e! Shh! Aok'izay moa ky fa aza tohizana intsony fa ndry koa izany e! Eny ary e! Ary avia, mifindrà eto akaiky eto haingana ary e! Hay e! Eo ary e! Dia ahoana lesy ra crocodile? Tsy le ety e. Ela ela indray lah zany vao hita. Ka nga hita lesy e. Tena tsy hamelany Rasoherina lesy e. Henjana koa nen'lah ka. Fa hono hoa e. Fa iza amin'ireny aloha izany e? Nen'lah manko tsisy hanavahana azy intsony ze Rasoherina sy Rabodoko. Tsy haiko koa na efa misy Ranavalona firy koa. Kialafana letsy a, kialafana no tiako tenenina. Kialafana? Ye, fanantenana lesy f'iza ndray ve le tiako lesy tsy. Hay ve, le le sipa lava volo zarazara iny ve zany e? Ye, iny mihitsy. Hay ve, fa fa ahoana e? Nga mitady hamikitrika ala sa? Tena misisika be mihitsy le ty f'elah nga ahoana? Nga? Hiroso amin'ny raharaha hono. Humm! Zahay nen'lah. Ka zao kosa lty dia mba efa fotoanany zao a! Za lesy tsy mbola miditra amzany mihitsy lety a! Tena mbola manala azy loha lty zao a! Fa hatanorana milay be ty ve lesy ho simbaiko amzany? Humm! Za aloha e! Marina izany fa mahaiza mifidy tsara aloha rehefa tafiditra ao ne ka tena tsy misy hevitra tsony e! Ee. Fa lasa hoa lty ny saiko. Hum! Inona indray hono izany no mampiasa saina an-dRazoky ka? Hoe ty fitiavana ty ve zany lesy mety raha asiana validité a? Validité? Eny hoa! Ohatran'ireny fahana ireny ohatra, mety hoe lany validité na koa hoe mba asiana contrat lesy a! Hum! Ny tian'lah tenenina ve hoe asiana fetr'andro na hoe volana na hoe taona e? Azon'lah mihitsy, zay mihitsy le tiako tenenina. Raha amin'ny sehatry ny asa izy izao a, dia ohatran'ny hoe a saisonnier zany e! Hay! Azon'lah? Elah ty koa letsy mahita tenenina. Kams. Manahirana ange lesy ny sipa sasany e! Fa ahoana ka? Ka mitady hamikitra fotsiny tsotra izao ko. Ô koa. Tsy meloa za fa sitrapo nelah an! Ssss! Ho soloiko moa izay mitady hiraikitra eo ko huh! Teny aho zay. Sao koa hanao ody fitia ka hanimba tatana eo lty e! Huh! Zay no tena ratsy, po po! Tena Aza misy an'izany an! Aleo mitandrina mihitsy amin'ny fahasalamana ihany aloha na dia voay aza fa sao dia sendra mipatsa ray tsy omby vavy eo lty e! Tena marina lesy izany e! Dia ahoana? Tonga dia hody ve tsika mitsamina sa mbola hiodina kely aloha sa ahoana no Ah, atao? tsy milamina mihitsy izany mody izany a! Ndao aloha rangahy asiana an'ilay fomban-drazana sa ahoana zalahy? Fa inona moa ilay fomban-drazana ko le? Mipince kely lesy fa le ty koa tsy aiza ary nareo izany e! Hay moa! Andao ary e! Sao dia maizina eo ihany koa nge ny andro e! Ska ndao e! Ndao ary. Olty, olty e! Hein? Hitan'lah ve aloha ny hitako e? Aiza lty? Iny e! Jereo tsara. Oay le ty e! Tena luxe be lty e! Andao lty iarahana! Ndry, fa tsy Rocco ve iny? Ie, tena izy iny an! Andraso hoe antsoina a! Rocco! Rocco a! O lty e! Tena misy miantso kely ty nareo zany e! O Rocco a! Ssy, mangina lesy loha dia nilalala zorona. Efa hoe misy miantso nareo. Ka hanimba tatana aty indray iny ko. Tena tsy henony mihitsy aho zany. Rocco! Tena le sipa lazain'i la Rasoherina lty iny a! Dia ahoana? Iny fa mihazakazaka iny nge izy e! Kôzy ve lty? Tssy! Iny izy iny. Tsy milay ko lesy zany tssy. Dia ahoana? Ahoana ny atao? Aleo ary andrasana e! Sady le vorombe teo tena lasa niditra ao amle epicerie ao lesy. Reo fa nijanona. Ouf! Tena tsy maheno mihitsy ve nany nareo? Kay ve ndry e! Ie! Nga elah maika be e! Ie, maika hody aho fa bedin'ny mamanay aty ako. Efa hariva be nge izao e! Ndao lesy moa mba atero aho. Tena miezaka mitady bus aho fa tsy mahita. Zany ve? Tena miala tsiny ki neny a! Tena, tena maika aho. Tena marina e! Tena zay! Rocco! Rocco! Zay lesy loha bainina fa lasa le cousine anay a! Ok lesy e! Tena lasa nanaraka an'le sipa be teo ra Rocco marina. Nahavela an'lery eto Rasoherina. Hum! Mafy aloha elah ry Rocco a! Tena lasa Rocco. Ary ohatran'ny hoe manaraka an'ilay vehivavy iny izy teo e! Fa iza ianao ry Bry? Bry! An? Hoe maninona? Iza hoa ilay sipa niaraka tamin-dRoco teo? Ah! Tena tsy nahita an'izany ary aho. Elah aza hitako ny mety eo ko. Ka nieritreritra an'ilay koba katsaka nohaninay mitsam tamin'ny antandro teo ako. Fa inona foana ary izany resaka koba katsaka izany e? Tsy, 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 aa, andao ateriny ndry ka. Misy zavatra fenonareo ahy mihitsy ao a. Ee, tsisy an'izany, andao fa alina ny andro a. Dia ahoana indray ny pro androany ry Deba? Tssy, ohatran'ny mahazatra ihany lesy le ty a! Miodina kely loko. Fa ahoana marina aloha le trondro be omaly iny e? Tena mbola tsy nilazan'lah anah mihitsy nge hoe ahoana e? Tssy, tena tsy poince lesy iny e! Tsy poince ve? Eny oa, mafy ahodina be ny lako. Sao dia tsy mandona kosa aloha ny morse an'lah tany ka? Oadray. Tsika indray ve lesy no ampianarin'lah an'izany le ty? Fa ahoana ka? Sao dia efa karabilo kosa aloha izany e? Hein? Tsy haiko aloha e! Nefa izy nge lty tena amle tena bonne be mihitsy e! Ka zay nge hoa e! Na ny radiateur ko aza lty tena nisôfy tena tany amin'ny 80 degré mihitsy teo am-piresahana taminy e! Kôzy ve? Fa milay kala, tena milay izy loha. Hum! Tena zary mpisaina ny an'lah. An? Fa ahoana lty? Io, io ampita io ny trondron'lah. Trondro, aiza, aiza? Io e! Jereo io sipa hitan'lah io manao jogging mena midorehitra be io. Io e, io manao gimsa manga io. Tena izy marina lty io a! Dia ahoana lty? Tsy dia ahoana moa fa dia ndana manao ny asany ny voay an-tanety e! Aza adino fotsiny ny mametraka kely i pince-nay a! Tsy haiko izany fa vola e! Zany ary e! Zay, merci lesy e! Ok, ok. Ary aleo ary aloha hiketrika kely ary ny bandy e! Ok lesy e! Bon c'est là, sûr? Sûr! Bonjour beauté! Manahoana? Iza moa? Andray! Dia tsy tadidin-dry sahady kosa ve ki? Humm! Ka vao omaly ve ki dia. Le teny amin'ny petite vitesse ki a! Ay! Tadidiko! Vaovao ary e! Tsisy ka! Zao miandry ny valin'le demande-ko amin-dry zao ko. Ay moa efa nisy an'izany? Ie! Tena azafady lesy ah! Inona moa ny objet an'izay demande izay? Dain kosa! Ndry kosa rangaha tssy! Resaka fitiavana akia le izy a! Hay ve e! Fa hono aho aloha e! Fa maninona aloha elah no tia anah e? Za anie tsy fantan'lah akory e! Fa angaha akia moa ny fitiavana fantatra mialoha izany fa tonga ho azy nge ireny e! Zany an! Ie! Dia za zao ve dia mba tsara ho zizy elah? Oadray! Tena lafatra azy ndriko! Zany? Ie, tam za vao nahita an-dry voalohany an! Tena nidobodoboka be tena saika nivoaka tao mihitsy ity foko ity. Zany? Eny hoa! Fa alina tontolo aho hoa tena tsy nahita tory mihitsy fa tena nirediredy an-dry foana io vavako io. Mampime anah mihitsy elah ty Marina ange zany e! Ny anarako aza ange tsy fantatr'elah akory e! Hay marina moa! Afa baraka le ty. Eh azafady tokoa aloha e. Rocco ny anarako kia. Ary ndry zany mba iza aloha? Sariaka. Humm faly mahafantatra an'i Sariaka zany. Ie dia za koa faly mahafantatra an'i Rocco. Fa raha tena vonona hiaraka aminy tokoa elah an. Dia? Dia teneniko mialoha fa makany amiko aloha ny andro voalohany iarahana. Ahoana? Humm tena hafa ndray ty a. Ka hisy ohatran'izany aiza indray lesy ra Rocco? Ekenao ve sa tsia e? Ekeko ko ya hisy ohatr'izany aiza indray e? Hay! Ie. Zao ary a! An. Tongava ery antsinanan'ny rond point ery rapitso amin'ny 3. Ny 3. Raha tonga maka anao eo ny chauffeur-ko a, dia nanaiky aho izay. Fa raha ohatra kosa izy ka tsy tonga dia efa hainao izay ny valiny. Dia hono hoa, ahoana izany ny halalako an'le chauffeur anao an? Sa ahoana no halalany ahy? Efa hainy ka! Atoroko anazy indray mandeha fotsiny ny sarinao dia vita. Ay. Sady eo aloha elah alaiko sary e! Ay, ao ary, ao. Zao? Mety? Zay. Aa. Mazava tsara aminao ve aloha hatreto e? Tena mazava ka! Fa hono hoa, Mba mba afaka manoroka an-dry ve aloha izahay e? Aza maika ry Rocco a! Aiza koa? Ho leo an'io ihany ianao fa aza taitaitra. Izay fa rahampitso, tandremo diso fotoana a! Ok ary e, ok ary. Bye ndry! Bay lesy a! Allô? Dadatoa, efa vonona ny zava-drehetra fa efa afaka miroso tsika ka. Eeh, efa tena assuré io ka. Ok ary e! Allô? Dia ahoana lesy ry Bria? Tena tsy afaka lesy amin'ny lepro antsika rahariva a! Za indray elah! Fa ahoana e? Ka misy dia alehako letsy a! Sipa ndray zao zay fa fantako. Nga ny ombona ndray lasa Rasoherina ka? Ssy inona koa lesy no idiran'i Rasoherina amin'izany fa le tiako mba sipa hafa lesy tenenina fa tsy. Nga ny ty poinsa le trondro be omaly iny? Eny le ty e! Tafa ihany elah zany ko! Tena miaiky an'lah aloha za e! Tsy mahalala an'i Rarôkô ve elah e? Tena mipoa-tsatroka aho lesy e! Tena mafy elah! Raha tsy izany ve ny anarany efa saika nataoko hoe Croco na Crocodile. Elah anie vao teraka lty dia efa fantatr'i Baillisany fa mety voay be e! Sy mangina eo lesy lety fa tsy. Ka marina izany ka! Fa zao tokoa lesy e! An? Raha mitady ahy le sipa reny a de mba elao zigle any lesy loha. Ssss tsy taitra elah f'efa mahazatra ahy zany e! Fa sipa iza aloha zany e? Kiala Princia lesy misy fotoana anay zao maraina amin'ny 9 a! De Bella Bonezy amin'ny 1 de Rasoherina amin'ny 3 reo aloha zany ny androany e! Fa za manko tena tsy maintsy hamono foana lesy bainina. Sur aho mantsy fa tsy maintsy hitady an'lah reo raha vao tsy mahita ahy a! Oh lty e, fa angaha lty de tena toute la journée ty rencard ny lisany ty a! Ka za lesy mila miomana tsara a! Hum. Ok ary e, apetraho fotsiny ny mibany de milamina io ka. Ok lesy e, alefako eo ny anjaran'lah. Zay lesy aloha fa hiala amizay ary aloha. Ah, mitelo latsaka fefany izao. Tena tonga aloha ihany aho a. Ssss, aleo koa rangahy mba tonga aloha. Sady sipa voajonoana mantsy mila tambatambazana tsara mihitsy. Aa, mba nahoana re e? Soa fa efa nataoko manitra tsara aloha ny akanjoko e. Ny solomaso rebanina eto amin'ny loha. Aa, mikata koa reto amin'ilay tena oui tsara. Ny hitsaka koa tonga dia mangirana tsara mihitsy ity. Milamina kosa rangahy zao a! Tena mety izao. Fa mba aiza ihany ary? Sa sanatria ve tsy poince? Tena ny aza hitako a! Oadray variana be a! Hay misy razoky miantso ary, mety izy ngamba io fa aleo rangaha tonga dia ho eny e! Tonga soa Rocco a! Aa! Oay! Tena tsy diso aho naka aty a! Tsara tarehy sady tena tsara bika kay ity sipa ity! Toa variana be hoa elah e! Aa! Tsy izany ka, tsy izany fa variana aho mijery ny hakanton-driko. Hay ve e! Fa zao Rocco a! E? Andeha hanao douche vetivety aho aloha a! Andrasan'lah eo aho a! Ok ok ary e! Aza ela any ry a! Tsy ela aho ka! Ary aleo aloha asiana fakana aina kely aloha fa tsy. Tsy hamelako intsony kosa aloha rangaha ity sariaka ity a! Vereziny lavitra be mihitsy ry Princia sy Rasoherina sy ny tariny Kay, ohatran'ny mavesabesatra izany masoko izany fa tena aleo aloha hidaboka kely a! Kay! Tena mavesatra be izany lohako izany a! Odry! Ary aiza izany? Ary inona koa ary izany maditidity izany? A! Torah! Oadray, tena feno rà be ny akanjoko. Fa inona re ty re razako ô? Tena, a? Tena feno daholo e, tena feno. Ary kay aho mitazona antsy lava lela. Fa, fa, fa inona ary ty? Ary izy ty midaboka be amin'ny tany ty? To, to olona. Sariaka, tena izy ty. Maty aho. Dia za ve no namono an'i Sariaka? Aa, tena, ary izy ty ray ty? Raso e! Ty kosa tena tsy fantatro ka! Ary vazaha nge izy izany e! Tena samy voatsindron'antsy daholo izy roa. Tena fa inona re izao ry Andriamanitra ô! Ary misy polisy tamy izany? Dia ho aiza aho? Andeha hitsoaka aho? Mihidy avy any ivelany daholo nefa ity trano ity. Tena maty aho! Tena efa izany miakatra amin'ny tohatra izany mihitsy ny polisy. Io kaomisera, tonga dia afatory. Jereo ange ny nanaovany ny zanako e! Zarika! Zarika! Aa ka! Tsy, tsy za re no nanao an'izao e! Tena mifona, tena mifona aho e! Mangina elah ry letsy vano ty a! Maty aho! Ok izay Monsieur Rodolphe a! Mandreraka. Araka an'izao hita izao ry tovolahy a! Dia mazava ny zavatra rehetra fa tsy hisy afa-tsy ianao no namono an'ireo olona ireo. Aa ka tena, tena tsy kaomisera, tena tsy za, tena tsy za. Manaraha anay moramora mba tsy hisian'ny olana a. Aa oa. Hum. Kaomisera Ranjeva aloha no manoloana anao e. Hanao famotorana mahakasika an'ity raharaha ity tsika. Koa miangavy anao aho hilaza aminay ny tena zava-misy marina. Eny tompoko, vonona hilaza an'izay fantatro aho. Eny ary e. Araka ny fanadihadiana nataonay teny an-toerana sy ireo nanatri-maso, dia mpisakaiza ity sinoa ity sy ilay tovovavy novonoinao ireo. Aa? Zany ve? Tsy. Azafady aloha e! Anjarako izao no miteny. Omena anjara fitenenana ihany ianao fa avelao aloha vita hatramin'ny farany ny fanazavana. Eny ary e! Hum. Mpisakaiza hozy za zareo taminao a! Ary niditra tamin'io restaurant io zareo io iny alina iny mba hatory. Hita tao amin'ny rejistry ny hotely rahateo moa izany e! Efa nanaraka azy ireo mialoha ianao ary niditra an-tsokosoko tao amin'io chambre nisy an-dry zareo io sy niafina tao ambany fandriana. Ka iny zareo hatory iny indrindra dia nararaotina notsatohana ny antsy im-pito be izao ilay sinoa ary in-telo kosa ilay an'ilay tovovavy. Aa ka tena tena tsy marina izany Andriamatoa Kaomisera a! Tena, tena tsy mpamono olona aho, tena Mangina aloha aho ianao a! Mbola tsy tapitra anie ny fanazavako e! Ka tsy rariny nge zao Andriamatoa Kaomisera kosa e! Rehefa vitanao ny asa ratsinao a! Dia nalainao daholo ny vola tany amin'io sinoa io. Izay hita tao anaty paosinao daholo moa izany e! Ty nefa no tsy nampoizinao. Fa mbola nahavita nandrangitra anao sy nanosika anao ihany koa io tovovavy io, ka nampianjera anao izany, sy nampidona ny lohanao tamin'ny rindrina. Hita tamin'ny tendanao rahateo koa ny dian-drangotra, ary mangana kely eo amin'ny lohanao, izay nahatonga anao tsy nahatsiaro tena izany. Kaomisera, tena mihiniana aminao aho fa tena tsisy fantatro mihitsy izao zava-misy izao. Za koa aza anie mba tena voafitaka e! Planina efa maty paika mialoha ny anao e! Saingy soa ihany, tsy avelan'Andriamanitra hanjaka ny mpanao ratsy. Kaomisera, avelao mba hanazava kaomisera marina. Tsy hisy hazavana intsony ngamba zany e! Tena manameloka sy manamarina ny zava-dratsy vitanao daholo ny porofo rehetra. Mivavaha ianao mba tsy ho faty koa ilay zazavavy izay miady amin'ny fahafatesana amin'izao fotoana izao. Ah! Ka zany eo tsy nanao inon'inona. Miala tsiny aho Andriamatoa a! 28 ora monja no andrasako aminao dia akariko ity raharaha ity. Any amin'ny fitsarana indray ianao no manazava e! Aha, tena tsy, tena tsy meloka aho e! Brigadier! Hidio any amin'izay ilay zalahy ity e! Oaka, oaka, oaka Rakomisera marina. 2 andro izay tsy mipotry roko. Fa nankaiza ary ledala e? Sa ve lasa any amin'ny faritra? Hum. Dia tsy hiteny kosa ve izy raha lasa any e? Sa kosa lanin'ny kaly iny tsy nisy fameriny? Koa tsy nivadika ve ny globe raha zany? Ny trondro indray mihinana voay? Antsoina koa moa lery amin'izany fa tsy mandeha intsony ny telephone-ko. Bry? Bruno? Oay, tena rasoherina ity. Fanantenana, ahoana? Fa maninona ialahy antsoina tsy mandray telephone mihitsy e? Ka tsy izany kia fa tena ohatran'ny sahirana ah. Sahirana? Sahirana mihitsy ah. Na izany aza ve dia tsy afaky ny hamaly mihitsy na dia indraim-bava aza? Ka tena tsy henoko kia fa azafady moa e. Eny hoa, ary aiza Rocco e? Njay indray ary le fanontaniana efa mahakaleo ah. Efa in-20 miverina angamba izay maraina atoandro hariva hatramin'ny omaly. Eh! Toa ilaozan'lah menahena fotsiny eo e! Aiza hoa Rocco? Ah, tsy, tena tsy haiko kia. Za koa ary ange mba mitady anazy izao e! Dain! Zany koa ve dia mba marina? Tena marina e! Namany ve nama ianao dia tsy hahita an'izay misy azy a! Tena mitady anazy aho a! Mety hoe tsy te hiteny amiko fotsiny ialahy fa any amin'ny sipany any izy izay. Ka zay mihitsy ange akia no tsy ahalalako anazy e! Za tsy mahalala sipa niaraka taminy afa-tsy ndry nge e! Tsy raha ny dainga a! Ay! Marary ange izany ry Fany e! Kenao mazotrako. Ia, dia mijoro masina be tsy mahalala n'inon'inona eo. Ka hita fa zaniko! Mbola tsy nahita aho aloha e! Tsy, tena tsy haiko izay any ambadika any a! Elah koa ve moa hilaza an'izay misy azy e! Izany aloha dia marina e! Fa miaritra ihany lery raha ohatran'izany tsongo mahazo ahy izany a! Ho lava be efa ho ray metatra iny. Tsia! Jereo ange ity sandriko efa hitovy amin'ny tokatsaka ity fa niendaka ahy mihitsy ny hoditro e! Eh! Dia inona indray izao no mahavariana an'lah ao sa? Hay a! Mandinika ny lalana mody ary e! Ary andao raha handeha ndry fa tsy. Raha sendra hahita an'lah moa izy dia mba asaivo miantso anah. Ouais, zay mihitsy ka. Tsy mandeha mihitsy ny telephone ny Ok, ok madame patronne a. Eh! Tena aty am-ponja ity ny niafarako a! Migadra vokatry ny zavatra tsy nataoko akory. Tena tsapako hoe mafy rangahy le migadra. Rindrin'efatra sy tafo lanitra no mba hita ato. Sady migadra mandra-pahafaty koa hono. Indrisy ry fiainako. Izao lesy ny alehany rehefa tia vehivavy loatra. Tsy maharitra amin'ny mena miraviravy dia izao ny vokany e! Mba fantatr'i Neny ve izao e? Asa re! Tsy tena, tena tsy te hahita ny fahoriany aho. Ary raha Bruno? Aleo rangahy ho resahako ny garde dia hihindrana telefaonina aho hiantsoana an'i Lery a! Sady tena mahapahihy vetivety koa ity sakafo tsy zarizary ato ity. Tena marina e! Rocco, salama ve lahy? Ahoana, manao ahoana lahy aty? Izao lesy sisa, tena vokatry ny hadalana sy ny fitiavam-behivavy dia izao e, diso tafahoatra loatra. Fa nisy inona lty a? Inona izany no nampidy an'lah aty e? Tena tantara lava be lesy a! Na zaza ange lty tena mbola mametra-panontaniana hoe naninona aho no voahidy aty nefa tsy nanao ratsy e! Tsy azoko. Elah ve mino hoe hahavita hamono olona roa be zao aho a? Mino elah? Maninona? Zany hoa! Aa, mipetraha aloha elah a, dia tantarao anah tsara. Mitonia mihitsy aloha elah. Andraso ary fa tantarako eo amin'lah tsara. Hitan'lah, nifanome fotoana za sy le sipa be iny teo amin'ny rond point. Dia nalainy tomobile teo aho. Dia efa niandry ahy tamina restaurant sy tsy lavitra ny ville izay izy izany e. Dia niara-niditra soamantsara mihitsy izahay tao amin'ilay resto. Tonga tao anatiny tao dia dia namonjy chambre avy hatrany. Dia hanao douche aho hozy loha fa tonga dia andraso eo am-pandriana. Dia naka aina teo am-pandriana teo aho. Sady niandry azy izany e. Kanjo moa tsy haiko lesy fa tena angamba resy tory aho. Tena tsy naheno inoninona intsony aho. Za efa mihoson-dra be sady mitana antsy tao no taitra. Ary nahita azy le sinoa ray maty teo alohako teo. An? Zany lesy e! Loza izany dia ahoana? Tonga dia nisy polisy tonga avy eo. Niaraka tamina lehilahy iray izay nitonona hoe ho dadan'io sipa io izany e! Dia izay e! Dia izao. Grave letsy izany, dia ahoana ary izany? Tena tsy haiko lesy e! Nigadra mandra-pahafaty hono aho fa nahafaty olona roa be izao. Satria mbola niaina ilay sipa fa niditra kely teny amin'ny hopitaly koa dia maty avy eo. Humm. Tena tantara letsy izany. Dia inona lesy ny atao amin'izany e? Tena tsy haiko intsony lesy a, tena tena mila hitapy aho lesy a. Aa calme ihany hoa aloha. Za io aza ange lesy mety hafindra toerana fa sady mbola manao asa terivozona koa hono e. A? Asa terivozona? Tena ampio aho lesy le ty tena marina. Ka tsy hitako nge ze azo anampiana an'lah amin'izany e. Mba jereo lesy e, tena mba jereo lesy le dadan'le sipa iny e. Tena any aminy izao ny sisa vahaolana amin'izao lesy e. O rô koa ka na za ary ange tsy mahalala an'izany rangahy zany e, olona tsy fantatro akory izany. Zao lesy Rabria, Tala, Ah. Miresaha elah amin'le commissaire ery amin'ny brigade centrale iny a. I commissaire Ranjeva? Ie, iny. Dia mba jereo any le dossier. Fa sûr aho fa any daholo ny mombamomba an'le sipa sy ny dadany. Dia sûr ve aloha elah fa hanome izy e? Reny zavatra reny ange ka dossier saro-pady be e! Mba mi-négoce kely letsy elah fa le ty koa lesy tena mafy nge le ty mahazo ato fa tsy eo amin'ny toeran'lah marina le izy e. Eny e, ka zany aloha dia marina e, jereo ary moa ty elako, vao 2 volana monja elah dia efa zao sahady. Latsao tsara le ty a. Sady hatsatra elah ny taolana mifono hoditra sisa, tena saiky tsy fantatro intsony marina e. Tena vokatry ny hadalako lesy zao a. Angamba todin'ireny fampijaliako vehivavy ireny lesy zao a! Aa na zany aza aloha atanjao ihany ny saina ry bainina a! Aa andraso fa hanao ze azoko atao aho hanampiana an'lah e! A! De courage foana aloha a! Courage foana fa rehefa tsy meloka elah tsy maintsy ho hitantsika eo ny marina. Tena misaotra lesy bainina a! Tena malalamana lesy malalala. Aa dia mba menara mivavaka ihany koa lesy na dia mbola tsy nanao an'izany aza hatramin'izay a! Vavaka? Olty e, Andriamanitra koa anie tena manampy e! Eny e! Aza matahotra ialahy fa na tamin'ny mbola kely aza aho nanao an'izany farany dia mbola tadidiko foana lesy izany a! Humm. Zay fa ndeha handeha angamba lesy aloha. Efa io napetrako io misy sakafo kely io dia mba minàna fa reraka ange elah e! Sady efa tapitra koa ny ora famangiana fa zay e! Mahereza lesy e! Misaotra lesy Rabria. Mampalahelo ahy rô koa. Tena mafy ny mahazo an'i lery aloha e. Anatra ho an'azy kosa aloha izay e. Iza tokoa moa no nahalala hoe ambadika an'ireny sipa manja be ireny kay misy loza mananontanona? Humm. Fa ny mbola mahagaga tokoa aloha, ohatran'ny hoe nofy ny lazan'ireo koa an'ilay izy. Dia iza re izany no nahavita an'izany vono olona izany e? Sao dia mba mamy kosa ireo koa e? Tena sao dia mamy na ohatra hoe nihinana drogue dia tsy tadidiny fa izy ihany no nanao azy? Nefa toa tsy mbola nahita azy nanao herisetra izany aho rehefa mamo a! Ary na hoe mpirevy aza izay a! Mbola tsy nanandrana an'ireny drogue ireny koa lery. Ny mahagaga anah koa dia ity, raha atao hoe ilay sipa nifositra nahoana no niara vita tamin'ilay sinoa tao koa izy? Ah, tena mbola tsy mazava amiko ka. Aleo hijery an-dRakoms aloha fa tena ah, efa aty eto ny birao an. Ahoana tsara hoe tovolahy a? Zany hoa e, naman'ireo koa hoa le tovolahy hoe namono sinoa sy tovovavy iny e. Dia ataon'se inona zany ny dossier momba azy e? Efa cloture anie ireny affaire ireny e. Ka mangataka ny hamerenana ny fanadihadiana tompoko. Satria nahoana ka? Satria tsy meloka ny namako. Or se ty a! Sao heverin'ny sefa kilalao ary ny asan'ny polisy e! Efa mazava be ny porofo rehetra ary tsy nisy nampisalasala na dia kely monja aza. Ka inona indray e? Inoako angamba fa zonay feno tompoko ny mangataka ny hamerenana indray ny fanadihadiana ary ataoko fa asanareo izany ka mba miangavy anao an-tanan-droa ary re kaomisera a! Aleo mba sokafana izany fanadihadiana izany indray sy mba hanome azy information ilaiko hahafahako manampy anareo e! Ohatran'ny baiko ahy anie se izany e! Aa! Tsy mibaiko aho tompoko, mampatsiahy anao ny tokony hatao fotsiny aho. Shh! Tena mandreraka ahy le zalahy ty. Miverena se afaka ora iray e. Voakarohana izany dossier izany mantsy e. Iany ary Kaomisera, amin'ny 8h10 izao, izany hoe amin'ny 9h10 aho izany miverina eto a. Iany ary fa dia mazotoa ianao Andriamatoa Kaomisera. Misaotra letsy a. Manirikiry izany raolona a! Sady be resaka manabe aza tsy. Manahirana raha ohatran'izany daholo ny toetran'ny mpitandro filaminana ka. Miavonavona. Asa re mba manahoana raha ny havany no mihidy ka tratran'ny olana ohatran'izany e? Hum. Mila olona mazan-doha koa miditra amin'itony toerana itony fa raha tsy izany an! Hum. Tena miala maina. Tsy maintsy azoko aloha izay info izay e! Ho an'lah letsy ry Rocco a! Ho an'lah ny anaovako an'izao ary aleo tsy miala lavitra fa sao hivoaka handeha ho iny ka sahirana a! Aleo eto an-jaridaina eto ihany. Azo ity ilay taratasy. Rakotonindriana Adolphe. Io izany ny anaran'ilay rangahy? Ary hay tsy mpifaninona akory izy sy le sipa. Hum. Aleo aloha haka toerana tsara etsy hamaky an'ireto ka. Aleo eto any hipetraka. Hum. Andraso amin'izay hoe. Hum. Dia ity izany ilay hoe Adolphe? Humm. Dia ity indray an, ity ilay hoe sariaka, dia ity kosa ilay sinoa. Hum, andraso e! Ny tsara aloha dia miverina any amin'ilay resto e, mijery an'ny enregistrement tamin'ny caméra de surveillance. Araka ny tatitra ato manko dia hoe panne ny camera tao amin'io chambre io tamin'io fotoana nisehoan'ny crime io. Aleo mi-verifier ny zava-niseho rehetra any aloha e. Avy eo mandalo any amin'ny hopitaly mijery ny dossier momba an'ity zazavavy ity. Mety izay e. Aleo izay ny atao. Manahoana ialahy? Andeha ho aiza? Ty indray Rasoherina fa hanadala. Tss! Za anefa efa maika be. Manahoana ndry e? Misy dia alehako akia. Hanaraka an'lah raha izany. Hanimba zavatra any ty marina. Aa! Nga ndry tsy mianatra e! Sady za anie handeha lavitra be e! Ka handeha aho ko! Mila mahita an'i Rocco aho lesy a! Tena malahelo be anazy aho. Zana! Za anie hoa tsy ho any amin'i Rocco e! Misy dossier karakaraiko fotsiny. Tsy maninona hoa, hanaraka an'lah fotsiny aho. Ka. Ary ndao fa mandeha ny fotoana lesy a! Andao, ho aiza tsika? Tena tsy hanaiky eto ty fa aleo ekena any e! Aa ka ndao ary fa maika e! Allô? Tena mamay indray ny tanàna a! Fa misy inona ry Zarika? Tena henoko fa misy manokatra indray anie le dossier sinoa farany iny e! Aa! Fa ahoana? Nga moa tsy efa nigadra le cible tamin'iny raharaha iny? Ieny hoa! Fa misy bandy zany any a, tena manakorotana mihitsy. Tena mikarokaroka mihitsy e. Miverina nijery ny vidéo tamin'ny caméra hono. Aa, tena atahorana zany a! Fa tsika anefa efa tsy namela trace mihitsy e! Eny e, fa na izany aza, sao dia tokony hampanginina ihany a! Bon, ataovy amin'ny fanaovana azy ary e! Ohatra mahazatra ihany e! Okay ary e! Androany alina ihany dia vita izay a! Zay mihitsy! Ao fa alefako ny prime ndry avy eo e! Merci tonton a! Fa mila preuve aho hoe vita tsy nisy trace le izy, mazava? Matokisa ianao e! Mahagaga ihany fa tena teo amin'ilay partie nisehoan'ilay crime ny panne ilay appareil. Hum. Fa tiako aloha ny remarque hitako a. Tamin'ilay vidéo talohan'ny nisehoan'ny crime, hitako tao ilay hoe Adolphe ity. Naka chambre mifanila tamin'ilay chambre nisehoan'ny loza. Ary dia izy ihany koa no niantso polisy avy eo. Ohatran'ny hoe fantany mialoha fa hisy zavatra hiseho ao. Tena fantany e, satria nilaza izy fa izy no rain'ilay sipa kanefa hay moa tsy mifaninona akory zareo. Hum. Soa aloha fa nentiko ihany aloha ilay vidéo e. Ary azo eritreretina izany fa ity rangahy ity no atidoha nikotrika ny famonoana a. Na hoe mety izy mihitsy ilay mpamono fa efa vita planina. Ary ilay sipa? Ela be ery ve naminareo vao nivoaka tao an? Ka hita fa manao zavatra aho moko. Sao dia nanafika sipa koa aza no nataon'lah tao? Sipa ahoana koa e? Ka milaza elah fa hikarakara dossier nefa dia restaurant no aleha. Ssss, tsisy an'izany fa aza be monomonona eo moa fana a! Sao heverin'ity fa rôkô koa za ka hanaovany sermon eo. Ary andao handeha amin'izay ka! Sa ndry mbola hijanona eo ka? Za rehefa reraka be ny andry an'lah teto ve dia. Dia ho aiza indray izany tsika? Aha, aza be fanontaniana. Rehefa hanaraka anah fotsiny dia ndao handeha. Elah tio aky zidina a! Tsy mba ohatran'i Rocco mihitsy. Rocco na maditra aza be tambitamby sady tsotra. Hum, dia maninona? Marina raha hisy sipa ho tia an'lah raha ohatr'izao foana ny ataon'lah a! Za koa aloha tsy mila sipa rasoherina be ohatranao e! Ahoana ao tsara ozy izy elah? Aa sambatra ihany hoa Rocco nahazo sipa tsara toetra ohatranao e! Hita letsy ko! Tsy vao elah rery koa manko no niteny an'izany. Eny hoa! Na elah io koa aza anie mety tara amiko fa mody tsy miteny e! Ataoko inona koa ty? Zay indray le miteny mora an! Ino hoa misy taxi ary ndao amin'izay moa e! Sipa maty kambo. Bio Pasta, nouilles instantanées 100% natoraly, misy tsiro efatra azonao isafidianana, poulet, boeuf, crevette, spicy vegan, natoraly 100% tsy misy fangarony na le nouilles na le saosy ao anatiny, tsisy conservateur, tsisy additif na ihany koa colorant, misy certificat de consommabilité. Bio Pasta, vokarin'ny Baya Company, vokatra vita malagasy. Bio Pasta, hum, mihinana mba ho velona. Ty izany le cible. Tena ohatry ny ho sarotra ihany ny hikendry anazy a! Dia ahoana ny atao? Dia iza koa izany ity sipa miaraka aminazy ity e? Aleo arahana foana aloha e! Hita eo ny hamandrihana azy avy eo. Ary andeha hamangy any am-ponja angamba izy izany fa tena mandeha mankany amin'ny fonja mihitsy a! Bria, ho aiza tsika e? Maninona no tsy hoentinao any amin-dRocco mihitsy? Fa hono hoa e! Te hahita azy ve ndry e? Aza maika hoa fa hahita azy ihany nge e! Hay elah mahalala ny misy azy ihany fa mandainga amiko fotsiny e! Ary atao inona daholo aloha ireto sakafo be dia be ireto e? Sady haninona aty amin'ny fonja koa tsika? Nga misy havanareo migadra ato? Tapitra ve ny sermon-ndry? Ka tsy azoko mihitsy anie e! Hazavao fa tsy mazava amiko izao ataon'lah zao ka. Ka lava be zany raha ho hazavaiko fa ndao fotsiny. Ary ho eto ny sasany fa reraka ka. Mandreraka koa ialahy ty. Ka sao dia tsy tokony hiditra any ary Bry a! Havanareo ny eny ao e! Io avonavon-dry io aho mba elao fa tsy mahasoa. Ka tsy hamangy gadralava kosa anie lesy no nanarahako an'lah e! Aa! Andao ka! Midira! Fanantenana a! Ah! Io Rocco. Fanantenana? Rocco? Fa ahoana e? Tena Rocco ve ianao? Eny kia, zao sisa. Andray lesy. Fa inona no nataon'lah aty? Resy akia, tena resy a! Fa inona ny dikan'izao ry Bry a? Aa, mitonia aloha ndry e. Ka tsy azoko mihitsiny e! Maninona ialahy no tsy miteny hoe aty Rocco izay ela be izay? Tantara lava be nge izany e. Hadisoanao izao e! Izao mijaly fotsiny aty ny malala. Aa, tena tsisy hadisoan'i Biriky izany a! Za no Hitako diso. izany e! Za hoa no diso, namono olona ry Fana a! An? Zany hoa. Namono olona? Hay ianao olo tsy vanona ohatr'izany? Aa, Fa dia nahoana loatra re Rocco a? Calme aloha ndry, calme aloha dia avelao aho hanazava. Après ndry manome tsiny azy raha ohatra hoe nisy tsy nety nataony. Aa, ka hazavao ary e! Dia zay sy zay ky ny zava-nisy a! Andray lesy, dia sanatria ve tsy ho tafaraka intsony izany tsika e? Ah, tsia a! Tsy ekeko izany. Tsy avelako higadra mandra-pahafaty aty izany elah. Fana, ka tsisy inoninona azon-dry atao tsony nge, tsisy. Ah, oa, tsy maintsy hitady hevitra aho. Zao ary kia. Ahoana? Tsapako amin'izao fa tena, tena tia anà tokoa ndry. Za no adala tsy nahatsapa an'izany hatramin'izay. Kapoka ao anatiko angamba izao e. Ka raha sanatria ka hoe tsy ho tafavoaka ato intsony aho, dia mitsodrano an-dry hahita an'izay hahasoa an-dry. Rocco a! Fa na tena mifona aho, mifona aho tamin'izay tsy nety nataoko tamin-dry. Tsy te hisaraka amin'lah. Tiako anie elah e. Ndry. Mampalahelo ahy reto izy. Saingy inona moa no azoko atao e? Dia izay sy izay letsy ny vaovao e. Ay. Ireo aloha no azo ambara taorian'ny fikarohana nataoko. Azo lazaina hoe efa mba misy rirany kely ihany nge lesy izany e! Dia izao an, andeha ho any amin'ny morgue indray aloha za hijery ny dossier nivoahan'ny fatin'ilay zazavavy. Ireo adiresy anaty dossier ireo koa nefa tena tsy misy marina raha ny renseignement azoko a! Tena ataovy lesy izay mety a! Za moa ity lesy tsy afaka honina ho inoninona intsony aho lesy tena. Tena misaotra lesy Rabry, tena misaotra lesy fa tena namana ialahy. Eny e, tsisy isaorana letsy a. Bruno a, tsy miady irery intsony ialahy. Eny hoa. Efa eto koa aho izao hanampy an'lah. Dia ho anao kosa Rocco a, mahereza foana fa aza kivikivy izany kony a. Tadidio fa tia an'lah foana aho ary tsy maintsy hanao izay fara heriko aho hivoahan'lah aty. Misaotra akia. Ny ao ambony anie hamaly soa an-dry. Tena voatetin-dry zareo daholo ny birao rehetra tato amin'ny morgue sy ny archives-n'ny hopitaly a! Tena marina tsy ho voavaky batsilana eto ny nafenina marina. Huh! Mila atao malaky ity afera ity fa sao dia hidofotra eto ka zay vao hiditra eny ambony atsinanana eo. Tena mazava zao ry Fana fa tsy le tovovavy hoe sariaka iny maty iny a! Tena tovovavy hafa iny. Fa zany hoe nampiasa masque mitovy endrika aminy fotsiny zany zareo. Dia aiza izany io sariaka io? Satria raha ny fanazavan'i Rocco dia niara-niditra tao amin'ny chambre izy roa. Tena sûr ary Bry fa ity sariaka ity izany no tena tsy vanona namono an'ireo olona ireo a! Dia asa akia. Ary ndao ndry aterina amin'izay loka a! Efa hariva be ny andro. Rahampitso isika mitondra an'ireto any amin'ny kaomisera. Ndao e! Fa Bry a! Elah ve manantena fa mety mbola ho hitantsika ny marina? Fa inona no mahatonga an-dry miteny an'izany? Za lesy ohatran'ny mitady ho kivy a! Eeh, aza kivy izany e! Marina e! Ndry aza ve nampahery an'i Rocco dia ndry indray no kivy e! Dia izao ndry lavo lefona sahady? Eny e, marina aloha izay e! Fa izao ry Fana a! Raha tena tia azy ndry a! Dia ataovy am-pinoana sy fanantenana izao ezaka izao. Izany hoe izao ezaka ataontsika izao izany e. Eny ary e! Ao fa hiezaka aho. Humm, misaotra lesy nanatitra a! Alain'i lahy aty za rapitso a! Ok ary e! Rapitso izany! Ok, bye lah! Zay ary fa babay koa ndry e! Tena tsisy taxi intsony ity. Dia inona moa izany fa mandeha ligne 11 e? Mi-battre izany ko. Ndao lesy Rabra a! Courage elah a! Fa ohatran'ny misy manaraka ange za zany e! Ndraso e! Tena tsy diso aho fa tena misy olona misalobona mainty io. Aleo hafainganina ny dia. Kay! Maty aho! Tena tafintohana aho marina! Tena sady tena tamy manantona ahy ilay olona. Tena zay izany ialahy ry Bry vao faty a! Fa, fa, fa iza ianao e? Dia inona no ilainao? Tena tsy miteny tsy mivolana izy ary iny ity amin'ny tanany toa, toa antsy lava lela be. Aa! Tena hiaro tena aho ka! Io, Io, io fa mikasa hamely ahy. Kay! Tena voa ny sandriko marina. Mbola mitady hanindrona ahy koa izy izany fa aleo elana a! Tsy mahavoa ahy izany fa izany ary ny valiny e! Dia arahako daka izany indray tatazo e! Io fa lavo. Soa fa mipitika ilay antsy lava teo. Andraso e! Oay! Ary tena sipa anie izy izany e! Nivoraka ny volony. Ary iny fa lasa manao tari-dositra. Eh! Ho aiza e? Ary nga mitsoaka sahady e? Zany ny aina ka te hanao eo. Fa vehivavy iza ary iny? Fa maninona mikasa hamono ahy? Ha! Tena ratsy iny a! Nefa mba taiza moa no nana. Taiza moa no nanana sipa e? Na hoe vehivavy ara tsy niaraka tamiko. Raha mba hoe nisy niaraka tamiko dia niady izay na hoe nisy nifamerim-bola hadinony taty amiko. Tena tsy nampoiziko indray iny a! Sipa lava be, vaventy ary lava volo. Aa! Aleo mody aloha fa tena hay! Tena maratra be koa izany sandriko izany kay! Naody aho aloha. Tena mafy le bandy ka! Sady mafy daka tsy laitra tsy. Saika mipitika mihitsy ny lohako a! Aleo aloha rangaha antsoina an'i Deba dia hitady fika hafa fa tsy lany iny ka! Allô. Ahoana dadatoa? Tena mafy be nama le cible dia tsy lany ka. Fa ahoana e? Tena gaga amin'izany aho raha zao vao misy an'izany indray a! Hatramin'izay ndry tsy mi-rater mihitsy n'iza n'iza ato veto io. Ka tena tsy vita hoa fa za ary saika maty nge e! Mafy taolana be lery! Kôzy ve? Tairo fa miditra amin'ny plan B zany tsika e. Dia tairo rangaha mba andefaso kely aloha sipa fa hitsaboana tena fa tena tsy lasa izao a. Fa nga vao mafy be mihitsy ndry tao e. Efa hoe mipitsoka ho any atoko. Za nga tafodina rehefa mijery any aoriana amin'izao e! Saika mipitika anie hoa io lohako io e! Hoho! Tena hoe izany mihitsy ve? Ihomehezanareo indray fotsiny moa nama le olonako. Ka maka sary an-tsaina an'ilay izy aho dia mieritreritra hoe mety mpanao baolina malaza angamba izany bandy izany zatra manao à la volée. Ssss! Ok rangahy zay a! Fa omenareo ihany ve aloha le vola e? Ao fa andefasako ndry e! Fa mijery ihany aloha fitaratra fa sao dia hoza-tenda sisa mitazona ny lohan-dry ao a! Ssss! Manodiavanareo e! Tô tezitra. Ka ny olona efa voa mbola hanalanareo ihany ko! Ka mampime kosa anie e! Ary oviana indray ary ny opération manaraka e? Oadray! Fa nga lany sady ny vola anjaran-dry iny? Ka nisy blème be zay aho dia laniko. Dia tena sipa mirobaroba mihitsy ka! Vola 100 millions ve no nomena an-dry dia 20 tapitrisa ange zany e! Ka lany e! Dia nefa tena tsisy opération mihitsy raha tsy afaka enim-bolana indray a! Fa ahoana e? Nga tsisy client kely maso ho avy indray moa zany? Saika efa hain-dry fa indroa isan-taona ihany tsika no mahita kil, ny volana marsa sy ny volana novambra. Reo sur hoe mandalo aty ny kely maso. Kanefa tsika aloha mbola volana juin. Ka mba ampio ary nama aloha ny volako a! Omeko rangahy ny anareo rehefa misy indray ny opération manaraka. Ssss ka atao ohatrinona re? Ataovy 15 ihany rangahy aloha raha mety a! Oh sady hay vola be e! Ao fa alevako e! Fa very ny volako a! Tsy taitra ianao deba a! Dia mankasitraka rangahy a! Ok. Dia mba efa nahita zavatra hafa ve nareo kaomisera ankoatran'ireo? Hatreto aloha ry se dia tsy misy a! Za ary gaga mahita an'ireto zavatra entin'i se reto ko. Humm. Ka mety ho ampy atao porofo ve nefa ireo e? Aa! Tena tsy ampy raha reto monja ka. Mila mitady porofo tena marim-pototra tsika e. Humm. Ny mampametra-panontaniana ahy dia hoe iza izany iny tovovavy maty nitondra ny anarana hoe Sariaka iny ka? Dia iza koa le tena hoe Sariaka? Mbola velona amin-dry ihany izany io hoe tena Sariaka io ve? Ny azo antoka dia niara-maty aloha ilay tovovavy sy ilay sinoa e. Humm. Ary olona iray ihany no namono azy. Humm. Fa momba an'ilay tovovavy indray an, mety hoe nisy naka meloa tany amin'ny morgue ny fatiny dia soloiny faty hafa e. Izany ve commissaire? Na koa tsy maty ilay tovovavy fa velona dia nitsoaka. Tsy hay na izy ihany aza no namono an'ilay sinoa e! Hum, izany an! Fa niaro tena ilay sinoa. Ka izay no namparatra azy e! Mety ho marina koa aloha izay e! Ie fa aza manahy se fa hanetsika an'ireo ekipa ka hitady an'iny rangahy iny hatao fanadihadiana. Sy hanadihady amin'ny momba an'ilay tovovavy e! Raha mbola velona tokoa na tsia. Reo ihany manko no lalana ahitantsika ny marina e! Eny ary e, misaotra kaomisera a! Dia izay indray letsy ny vaovao a! Ah, tena henjana lesy izany a! Toa tsy misy hirika mihitsy lesy raha izany fahitako azy izany a! Hatreto aloha tena mbola sarotra ny ahitantsika ny marina a! Ny mahakivy ahy lesy dia mety hoe telo na efatra andro eo sisa aho no ato a! Andeha handray ny toeran'ireo mpigadra mandra-pahafaty manao ny asa terivozona amin'izay aho mantsy. Zany ve? Tena loza izany a! Dia raha ho reraka fotsiny eo lesy nareo tena aa! Tena aleo lesy amin'izao a! Aa aa! Aza mbola manary toky aloha e! Mbola manana 3 andro eo nge izany tsika e! Ka efa herinandro anie tsika lesy izay nitady ny marina e! Niala maina foana. Ka ze 3 andro ve lesy inona no dikan'izany? Humm ka tsika anie mba efa nahita zavatra kosa e! Aza manary toky aloha elah! Ataovy mafy ny finoana dia mivavaha fa tsy maintsy mahita vahaolana tsika. Eny ary lesy e! Ze ataonareo any lesy ry Bry fa tena za moa ty tena efa miandry ze higadona fotsiny lesy sisa. Io ndray elah, aza manao ohatran'izany moa e, harary eo nge elah amin'ity ranomaso lava ity e. Ka mafy lesy a. Mitrakà letsy a, lehilahy ny tena. Lehilahy hozy elah. Tsisy ilana an'izany lehilahy izany lesy aty am-ponja. Ato a, eny hoa ato dia rindrina efatra ny hitan'lah. Dia io tafo lanitra io. Adin-tsaina no fanampin-tsakafo ato. Tsy fahità-tory ny mpamangy isak'alina lesy a! Courage lesy e! Tena resy ny namako marina. Aiza le Rocco fahiny? Tena hoe tsy ho faty ireny. Tsy ho resy. Tsy laitram-pahoriana, tsy laitram-pahantrana ary tompon'ny revy sy ny vola. Zaho izy ity, taolana mifonodotra sisa. Mitanisa an'ireo fahoriam-piainana niainany ato sisa mba hany mivoaka ny molony. Tsy nahavoay azy ny ato. Na voay aza ohatran'ny voay mivoahidy anaty vata vy misy rano. Rabria, fa toa variana be lah. Aa, tsy izany letsy fa tena mangoraka an'lah. Mafy izany zavatra iainan'lah izany. Aa, andeha aloha letsy e. Ohatran'ny efa tapitra koa ity ny ora famangiana. Zao a, manome toky an'lah fa tsy maintsy mahita ary tena tsy maintsy voavaha ity raharaha ity ao anatin'ny 3 andro. Eny ary e, dia mbola mamerina fisaorana lesy e, tena misaotra lesy Rabry a. Ok lesy e. Nandreraka ahy koa ity raharaha iray ity ka. Izao rangahy dia averina atao fanadihadiana daholo indray ireo rehetra tafiditra ao anatin'ity ko. Roa koa izany ilay tovolahy nigadra iny e. Araka ny fantatra dia mbola mpianatra izy an. Ary tsy mbola nisy raharaha afaka nakeriny na hoe famono olona mihitsy nahavoarohirohy azy hatramin'izay. Araka ny fanadihadiana koa nefa dia nisy vola sy vatosoa sarobidy tany amin'ilay malety nentin'ilay sinoa ity, izay hoe very tamin'io alina io. Manamarina an'izany daholo ny taratasy teny aminy mirakitra an'ireo harena ireo, sy ny caméra de surveillance maneho ny sary sy ny mbola nitondrany an'ilay malety niditra tao amin'ny hotely. Rehefa natao anefa ny fisavana ny tranon'ity hoe Rocco ity dia tsy nahitana n'inon'inona. Ary rehefa samy nojerena ireo olona rehetra niditra ny hotely io alina io dia tsy nisy avokoa fa ity rangahy iray ity. Ity rangahy nifanila chambre tamin-dry zareo no mbola tsy hita hatreto e. Humm. Adolphe. Ity rangahy ity izay nitonona ho rain'ilay zazavavy atao hoe Sariaka. Humm. Azo antoka izany e. Azo antoka fa ity rangahy ity no suspect. Aleo aloha ampitomboina ny sary aparitaka manodidina ny faritra rehetra. Mba hanafaingana ny fikarohana azy e. Tena henjana lesy izany nanjo an'lah izany a! Ka sao dia tokony hijanona aty ary aloha elah androany e! Efa alina be manko izao. Aa! Sûr fa tsy sahy manao ninininona azany intsony inga. Tena efa nataoko nibiloka mihitsy anie ny tanany tamin'ilay farany teo iny e. Izany e? Sady tsy lavitra io fa aza manandry e. Ah, ok ary e. Veloma elah izany. Veloma akia. Mampamangy ao amin'ny neninareo ao e. Ie e. Dia amin'izay hiverina ka. Aleo atao dia maika ity. Iny ve le bandy le lazain-dry? Ie, izy mihitsy iny. Dia ahoana ny atao? Bon, aleo arahana fotsiny aloha, rehefa tonga ao aloha ao dia mi-signaler ny chauffeur. Tsy azoko mihitsy koa izany. Andao fa dify ao ihany iny e! Hum! Tena misy manaraka indray aho marina. Aza hitako ikala ratsy iny indray ity. Hum! Ary. Ohatry ny olona roa. Tena tsy laniko kosa aloha Raroa ka. Aa, aleo asiana fitsoahana ity. Iny ary fa lasa. Soa fa efa miandry eo aloha ao amin'ny tomobile zalah a! Tena tsy nanaraka ahy zareo. Aleo tohizana ihany aloha ny dia ka. Any aloha any aho maka aina. Dry. Ary inona ity fiara nijanona tamiko eto alohako ity? Ha? Maty aho! Vonjeo e! Ndao fa lasa zalahy e! Tonga dia manaraka avy ato aoriana tsika. Raharaha zany ry kalakely a! Dia aiza zany zao Bruno ka? Tsy hita izy commissaire a! Efa nampoiziko fa mety hisy loza hanjo azy ka izany no nanarahako azy kanjo izy efa lasan'ilay tomobile no hitako. Dia tena sûr ve ianao fa tsy tazanao ny mombamomba an'ilay fiara sy ireo nitondra azy e? Tena izay aloha dia ialako tsiny Andriamatoa Commissaire a! Ny andro moa maizina dia tazan-davitra, hany ka tsy hitako. Eny e! Voaray aloha izay fanambaranao izay e! Hiezaka izay hijery sy hanadihady ny manodidina teny sao nahatazana fiara mitovitovy amin'io niandry any teny ny manodidina e! Eny ary e! Angata-dalana ary aloha tompoko. Ndao ary e! Miantso anao aho raha vao misy vaovao. Tena voasambotry ny jiolahy koa ny Bry. Ka inona moa izany fa tsy maintsy hanapitra ny androm-piainako aty am-ponja ihany aho izany. Mafy rangahy izao a! Tena kivy a! Maninona re aho no diso aoriana loatra vao tonga saina e? Naninona aho no tsy nahalala sahady ny mety ho vokatry ny ditrako? Ohatr'izay aho mba nitandrina rangahy a! Tak'izay aho mba nahay nifidy tsara izay iarahana. Tena ohatran'ny voay nanjono trondro aho ty kay za indray no nahafatony. Dia noho ny fitiavam-behivavy ihany izany no nahatonga ahy higadra mandra-pahafaty? Indrisy ry fiainako. Tsy mba anisan'ireo hoe ho mendrika ny hahazo ny deuxième chance amin'ity fiainana ity mihitsy aho ve? Tsy misy azoko tenenina intsony afa-tsy ny hoe tak'izay. Tena lalana nandratra rangahy iny a! Ka tsy navelany ahy ity fa mangirifiry mamoa faty. Indrisy mantsy a! Tak'izay e! Ha! Inona koa ary ity tomobile mirimorimo tampoka ity? Raha tsy nahay niala aho dia voadona marina a! Ah! Iny fa nijanona eo aloha eo. Tena betsaka ihany no fatifaty foana amin'ny ataon'ireto chauffeur milingilingy mandeha mafy ireto ka! Aleo marina hoe mba andramana antsoina ilay telefaonina bry e! Zay fa misonona. Hum? Misy telefaonina maneno eto akaiky izany e! Ohatra e! Sa sendra mba mifanandrify? Andraso hoe andramana indray e! Hum! Tena eto a! Ary ohatry ny hoe atsy anatin'itsy tomobily itsy anie izy izany e! Ary sady tsy tia ve ilay tomobily omaly alina iny e? Hum! Tena tsy diso ny fitadidiako fa izy ity. Dia inona ny hataoko? Sao dia mba ao anatin'ny ao bry? Aa! Tena ho lasa eto ihany ity fa andraso antsoina commissaire rangaha a! Soa ihany ianao niantso a! Fa zalahy koa izao vao niantso mihitsy hoe misy sinoa vahiny ao amin'ilay restaurant iny androany alina a! Ka sûr aho fa hanao ny asany indray ireo angamba. Tsy azoko. Fa inona ny ifandraisan'izany commissaire? Ndraso e! Ndraso fa hazavako aminao tsy ho ela izany fa mandrasa kely. Anio hariva ihany nefany. Allô, efa milamina ve ny andry Zarika? Efa vitako mantsy ny aty. Efa tafapetraka daholo ny zavatra rehetra ka! Efa vita ny afera fa miandry anao haka an'i Harena sisa dia lasa tsika! Ok, ny camera koa efa nojereko daholo fa efa désactivé e! Andraso fa ho avy aho! Tonga dia andraso any amin'ilay varavarana mivoaka miatsinanana. Ok ary e! Ary aleo mandeha amin'izay fa vita ity. Aza misy mihetsika a! Maty aho! Polisy reto! Ataovy ambony ny tanana! Dia omeo aty iny telephone iny a! Tena tsisy fika tsony ty! Tratry ndry ry sariaka! Dia ahoana nefa dadatoa? Io ry zalahy petao menottes ny tanany a! Kay! Fa, fa aiza zany e? Ha? Dry! Fa, fa inona daholo reto e? Toa mihoson-drà be ah! Mitoloy loha se ry tovolahy a! Ha? Kaomisera! Fa ahoana izao e? Ary tsy, tsy tia ve le zipo iny e? Tena tia mihitsy le nandaroka anah indray hariva iny sady tsy tia ihany koa ve le sipa niarahan'i Rocco e? Mitonia hoa aloha se e! Aa! Tena izy io! Fa inona foana no ataonao ato ry Sariaka? Oh, oazay, fa, fa ahoana izao? Midira moramora ianao Andriamatoa Adolphe a! Dia tandremo ny fihetsika a! Efa feno polisy ny manodidina an'ity hotely ity. Tena loza fa tratra izay marina. Dia ahoana ny atao? Ah, tsisy hanaiky ho raisim-potsiny izany eto e! Tsisy ho azon'lah mora foana izany eto e! Mitady hitsoaka izy izany an! Iny ry zalahy! Aleo misaoty eto amin'ity varavaram-pitaratra ity eto e! Tena nitsambikina teo amin'ny fitaratra izy marina. Jereo ry zalahy! Tena marina io raha ho velona tsony kaomisera a! Hay tao ambany tao nisy tsangam-bato be nitaty anazy. An! Le sarivongana voay vita amin'ny vato eo amoron'ny piscine io e! Dadatoa! Fa naninona re ianao no nandeha e? Mba tsy hahasarotra ny famotorana dia miangavy anao ary kiala kely hilaza ny marina rehetra. Ieny ary tompoko. Voalohany aloha, ekenao ve fa ianao sy ny dadatoanao dia mpiray afera, mpamono an'ireo sinoa mitondra vatosoa sarobidy novidiana taty Madagasikara mba hoentina any ivelany? Eny tompoko. Afaka azavainao ve? Ie. Efa fantatr'i dadatoa mialoha fa manana mpanome renseignement izany izy hoe amin'izao ny fotoana fandalovan'ireo sinoa ireo aty. Satria moa hotely io dia spécial fa mpandray an'ireo sinoa ireo sady sakafo sinoa daholo ny ankamaroan'ny menu ao dia Mazava ho azy fa ao zareo no tsy maintsy mivantana. Dia izaho kosa no mitondra an-dry zareo Mako mba mba ho namana izany e! Na koa hoe manome an'izay rehetra ilainy. Aleo tohizako e! Dia mitady olona iray nareo atao jono a! Dia mody iarahanao ilay olona. Eo no mitady ankizivavy iray hafa nareo izay efa nomanina mialoha ampanaovinareo an'ilay akanjo mitovy endrika aminao. Avy eo dia omenao fahampatoriana zareo ka eo no amonoanao azy. Dia ilay tovolahy kosa hosoranao ao rà ny tanany ary ataonao eny amin'ny tanany ny antsy rehefa matory izy. Dia mazava ho azy fa tsy maintsy izy no voarohirohy. Marina daholo aloha hatreo a! Eny tompoko. An? Tena tsy vanona ianao ry Sariaka. Tena olona tsy. Tena tsy nampoiziko a! Vehivavy ohatr'izao dia mahavita ratsy ohatr'izany? Raha tsy tato anaty birao aloha dia efa nidarohako teto kala ratsy ity. Mitonia aloha nareo e! Fa zao no tsy azoko. Fa maninona no ampanaovinao masque mitovy endrika aminao moa le zaza vavy izay vonoinareo miaraka amin'le sinoa? Ka satria ireo vehivavy alaina ireo izany an, tsy mahay miteny sinoa dia dia tsy afaka ny hampiresaka an'ilay sinoa mihitsy dia izaho mantsy no mahay. Ka mba afaka dia mba mody hoe niara-maty taminy aho izany. Hay! Soa aloha fa tsy maty le sinoa sy le zazavavy tamin'ity indray mandeha ity e! Figade! Idio any io! Rahampitso ihany dia alefa eny amin'ny fitsarana ity raharaha ity. Fa hono hoa dia ahoana tokoa moa izany kaomisera ny momba ahy? Ahoana ahoana moa fa arahabaina se fa afaka madiodio e! Ah! Izany ve? Arahabaina lesy Rocco a! Arahabaina lesy e! Zay mba hendry amin'izay lesy amin'ny manaraka. Ie sady tsisy tandroka koa ne ny ratsy e! Eny e! Tena fay aho fa tena aza matahotra nareo fa afo nandoro ny lambako iny. Tena tsy hiverenako intsony ny hoe ohatran'ireny izany e! Nampime anah manko dia se le hoe voay. Manina indray? Nanjono trondro kay se indray laniny ko. Ok zay ry Bry fa aza analana intsony izy ka. Hitako. Jereo nge fa bora mena ery ity izy e. Zany hono letsy a. Mba henoy ihany Rasoherina fa. Rasoherina a! Mangina teo elah a! Andao akia handeha a! Fa handeha ho aiza lty tsika ity a? Dia ahoana koa iny sms nalefan'i Fany iny? Tsy azoko mihitsy a! Manaraka anah fotsiny loha elah hoa! Zay no baiko azoko. Sao dia mba zavatra tsy milamina lesy zao tena ol ity e! Zavatra tsy milamina ahoana lty a! Misy sipa zay any a, miandry an'lah. Dia hanatitra an'lah any aho zao. Maninona? Fa aiza lty zany? Any amin'ny restaurant-ko. Fa, fa haninona any aho e? Sady sipa iza koa zany? Le ty lesy tena tsy. Oadray! Tsy efa fanaon'lah ve zany hoe haninona any ahoana ary e? Sady nga moa ialahy mamantatra mialoha zay sipa miaraka amin'lah zany e? Aa, tena ajanony mihitsy aloha le vam a! Tena ajanony. Efa leom-boananana aho zao ka sao dia hitondra ho any amin'ny lalana kizo indray ialahy? Tena efa hein! Efa, efa nataoko afo nandoro ny lambako nge ity ireny e! Dia ny mbola tsy tonga aloha dia tena aleo hijanona mihitsy ry bainina. Tena marina e! Ary tena tsy miheno ahy mihitsy nge le bandy ity e! Mangina lah fa efa tonga tsika e! Hein? Ao midina. Io zalahy izy ho eto any e! Hein? Fa, fa ahoana izao e? Fa izy nareo zalahy aa? Vonjeo e! Tena adala le ty. Iza ny hamonjy an'lah eo? Tena napetrak'le olona eto alohan'ity varavarana ity aho marina. Dia ahoana? Handroso aho sa hihemotra? Sao dia mba zava-doza ndray ary ny ao? Le bry koa moa nitondra an-keriny fotsiny taty. Sanatria ve ka mpiray tsikombakomba amin'ireny olona ireny lery? Reto bandy roalahy mitondra areto koa tsy mamela ahy hiverina mihitsy. Ka inona moa izany fa tsy maintsy mandroso izany lah ry Rocco a! Aleo vohaina ity. Oadray! Fa, fa inona ity? Toa efitrano manjelanjelatra ravahana jiro mahafinaritra, ary sarina voay tsara tarehy no mipetraka eny amin'ny rindrina. Ary misy olona miandry kay ery aloha ery izany a! Andraso hoe, ity misy lehilahy tamy. Mandrosoa ianao ry andriana voay a! Rabry, Fa tô tô manao fiakanjona miaramila amina fanjakana ialahy zany fa ahoana a? Ry Andriamanjaka ô! Ndao handroso fa miandry anao ny mpanjaka vavy. Mpanjaka vavy iza koa lty zany fa le ty. Ndao e! Etsy ho tantanako ianao. An? Andao ary ko! Fa, fanantenana? Rocco? Fa tô an? Izy ny mpanjaka Rasoherina Andriamatoa a! An? Tena misangy ratsy mihitsy nareo reto tena marina a! Tsy tena tsy. Tsy nampoizinao mihitsy ve ny zavatra hiseho e? Hitako. Aa! Ka tsotra ihany ny nangatahana aminao Andriamatoa. Manaiky hampakatra an-dRasoherina ve ianao sa mbola handeha hanjono hafa hein? Mbola tsy tara loatra na diso aoriana manko izao raha mbola hihemotra ianao. Rocco. Eny e, marina fa efa nivoady aho fa hiova tsy hanenjika na hoe hanaraka vehivavy intsony taorianan'ireny zavatra nisy ireny. Lalana nandratra ahy ireny ka tsy hiverenako intsony e. Kanefa, ie, manaiky aho e! Ary mino koa aho fa tsy diso lalana intsony aho. Oee! Dia arahabaina ry izy roa. Rocco a! Hein? Tsy maniry anao aho fa. Zao kia, manaiky ny maha voay ahy a, saingy voay niova fo kia. Ka zao a, tiako ndry, ary vonona ny hampakatra ndry ho vadiko satria, eny hoa, Satria mino kosa aho fa tsy hampidi-kizo ahy koa ny namako e! Misaotra Rocco a! Faly aho! Za koa tena tia an'lah ange e! Zany e! Fa zao a! Mba aza rasoherina kely rano tsony moa e! Elah koa! Aa! Andao tohizana ny fety fa miandry ny fianakavianako. An? Efa ao ambadika ao mantsy ireo hanao ny fombafomba a! Zany ve? Tsy tena niaiky an'lah kosa lesy tsy. Fa hono hoa lty? An? Raha mba nahafinaritra an'lah ve le surprise? Eny lesy a, tsy ratsy lola izy e! Ary le koba katsaka parfum Rasoherina ka! Iny koa tena milay. Mafy elah ka! Tena mafy elah. Aa, mafy fa tsy vay ohatran'lah ka! Zay indray le ty, le foza lah ty. Bio Pasta, nanolotra ho anao teo. Natolotry ny Malaimisaraka Group ho anareo teo ilay tantara indray mihaino, mitondra ny lohateny hoe. Voay. Tantara nosoratan'i Tojo Nirina William na Njakani. Novelomin'i Salohy, Tovo, niaraka tamin'i Lova, Iainasoa ary Tsiry. Nandray feo sy nanatontosa, Tovo Andriambololona. Studio, Ny Prod. Ny fotoanan'ny tantara eto amin'ny rta.